tsy manaiky itsony ny fametrahana afisy tsy manara-dalàna eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra ny tantana ny tanàna ny esorindreo afisy tsy ara-dalàna nanomboka ny alarobia teo. Voninanazy ireo fepetra rehetra apetraka ny fanjakana fisokafana amiandalana amin'ny sidina rejionaly ireo mpisehatra amin'ny fitaterana anabakabaka ao Nosy be. Nisy ny latabatra boribory natao tany Nosy be nentina namaritana ny andraikitry ny tsirairay avy. Ireo fanavozana amin'ny paikady nasionaly ho an'ny fahina ara-tsosialy na stratégie nationale de la protection sociale na SNPS ny ministère amponina ho an'ny taona 2024. Isiraka avy amin'ny FIFA na ny rafitra iraisam-pirenena mihaino baolina kitra maneran-tany ho avy eto Madagasikara amin'ny herinandro avy io. Aorian'izay dia andray ny fanapahan-kevitra ho fandaminana ny Fédération Malagasy ny baolina kitra ny FIFA ho ireo komity manatanteraka avy ao amin'ny Fédération androany. Ampifaliana ampitiavana indray tomboky lasy tomboky vavy nandorana ny arahaba omba piraritso misaotra anao misafidy ny fahitalavitra FIFA amin'izao alahady alina izao etsika nomboana ny fiarahana ary dia niroso tamin'ny fanesorana ireo afisy tsy ara-dalàna manerana ireo faritra maro teto andrenivohitra ny commune Antananarivo renivohitra ny alarobia 4 Novambra lasa teo. Ny fametahana afisy dia tokony ahazona lalana avy amin'ny commune rehefa mahazo lalana ny etsika dia tokony ahazo lalana avy hatrany ny fametahana afisy fa eny amin'ny toerana izay efa voatokana ny amin'izany kosa. Ny CEA no nanomboka sy nanentana amponina mba tsy hametaka afisy eny amin'ny rindrina tsy natokana ho amin'izany fa ny tsirairay avy dia anisan'ny tompona andraikitra amin'ny fahadiovan'ny tanàna. Fanampanazavana. Matetika ny olona tsy mieritreritra hoe fandrotrona ary tena hoe fandrotrona ny tanàna ireny fametahana afisy any amin'ny toerana izay tena tiany ametrahana anazy ireny. Marihako etona fa ny fametahana afisy dia mahazo alalana avy aty amin'ny commune rehefa mahazo alalana ilay hetsika. Izany hoe rehefa mahazo alalana ilay hetsika dia mahazo alalana ho azy izany ny fametahana afisy eny amin'ny toerana tokony ametrahana izany afisy izany. Fa ny zavatra hita amin'izao dia atao tena zay tena ametrahana anazy ametrahana anazy hanika lasa baranany ilay tanàna. Tsy izay nefa ny tandrotsika eto fa ny tandrotsika dia tanàna madio mandavy. Ny fanesorana afisy aloha izany dia ny eto amin'ny centre ville no Masona Androany. Centre ville izany ohatra hoe Analakely, Ambohijatovo, Vanosy raha pitson-draitsika dia miditra amin'ny hoe 67 hectares Behoririka sy ny ohatr'izany. Ezahana zany ilay izy mba tena aseho ilay ataon'ny commune aloha izany ny fanadiovana anazy mba ahafahantsika mahafantatra fa tena mandotro izany. Indrindra rehefa tena mitambatra izy iny dia lasa loto sy henatra ho an'ilay tanàna. Izany rehetrarehetra izany no midika fa rehefa tratra ny olana ny afisy dia milatsaka eny amin'ny lalana manitsana mitapatra ihany koa dia izany rehetrarehetra izany mbola voka-dratsin'ny fametahana afisy etseroa. Eo amin'ny vaovaon'ny toe-karena dia vonina anaja ireo fepetra rehetra apetraky ny fanjakana amin'ny fisokafana miandalana amin'ny sidina rejionaly ireo mpisehatra amin'ny fitaterana anabakabaka ao Nosy be. Nisy ny latabatra boribory izay natao tany Nosy be nentina namaritana ny andraikitry ny tsirairay avy nandray anjara tamin'io latabatra boribory io avokoa na ny tompona andraiki-panjakana ao anatin'ny distrika na ny sehatra tsy miankina eo amin'izay fitaterana anabakabaka izay. Ny sehatry ny fitaterana anabakabaka no nanomboana ity latabatra boribory natao teto Nosy be ity araka ny fanazavana mba ho fiomanana amin'ny fisokafana amin'ny zotra rejionaly. Lesoka hita tamin'ny taondasa ny fifaniliana andraikitra ka mba hanarenan'izany no antony ity fionana teo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina ity. Izy ny sazy ho an'izay mandika ny fepetra ny fampidinihana teto. Ny raisiny zegny hoe au niveau ny aéroport ihany ny Androany. Fa mbola ho avy koa zegny ny port satria zegny hoe ny raha ohatra ka nahitana rotary hoe entité aéroportuaire plus les entités publiques et privées. Ny raisiny point par point mihitsy le izy nanomboko au départ ny touriste zay ho tonga miaraka amin'izy à l'arrivée hoe manomboka à l'arrivée io ino aby ny asany andraikitry ny olo tsy araikaraiky manomboka à l'aéroport isaka le touriste avy agnatin'ny hôtel samby misy andraikitry tandrify azy aby ary samby tokony hagnaja zegny ary hitatsika tary koa zegny misy sazy
miambiny ho an'ny tsiraikaraiky zegny ho an'izay hoe minia mandika zay lalàna zay efa hoe napetraka igny c'est les conditions rehetrarehetra mba handraisantsika zegny ny touriste aty Anosibe. Ho an'ireo mpisehatra amin'ny fizahantany dia efa saika havita vaksiny avokoa izy ireo ary vonona naja ny fipetraram-pahasalamana mipetraka avokoa ireo toeram-pandraisam-bahiny samihafa. Milaza ho vonona ihany koa ireo mpandraraha ireo hanaja ny fipetra rehetrapetraka ny fitondram-panjakana amin'ny fisokafana miandalana. Comme vous avez vu, les chiffres sont très positifs parce qu'une grande partie araka ny hitanareo dia tena miabo ny antotanisa satria ambony ny tahan'ireo mpandraraha misehatra amin'ny fizahantany ny vita vaksiny. Efa nanao fipetraram-pahasalamana avokoa ny akamaroan'ireo toeram-pandraisam-bahiny ireo rehetra teto Androany, ny mpiasan'ny seranam-piaramanidina, ny zandarmaria sy ny polisy pirenena, ireo mpandraraha sy ny sisa dia samy nanolo-tena sy nametraka ny fipetra rehetra tokony arahinay ary vonona amin'izany zahay. Ny tena fototra dia ny hoe ny fisokafana miandalana ka vonona amin'izany zahay. Les mots-clés, c'est ouverture progressive, on l'a bien compris, et on est prêt pour ça, voilà. Ny antso rehetra ao Anosibe ihany koa ny delegation'ny fizahantany ao an-toerana mba hiroso amin'ny fanaovana vaksiny fanefitry ny Covid-19 mba ho fisorohana ny fiparitahan'io valanaretina io izay mety ampikatso indray ny sehatra ny fizahantany. Efa miresaka izay ady amin'ny valanaretina coronavirus izay ihany dia nanatanteraka hetsika fizarana aro vavaorona ho an'ireo mpianatra tao Ampasimbasimba Ambatondrazaka. Ny CSANR Ambatondrazaka ny talata lasa teo ho fiarovan'ireo mpianatra sy ho fisorohana ny fianaky ny valanaretina Covid-19 no antony hetsika raha ny fanazavany karakara. Ankoatr'izay dia nentanina amin'ny fanajana trano ny fipetra sakana ny ankizy tao amin'ity sekoly ity. Mbola itoy ny fiara-miasa ny CSANR Ambatondrazaka sy ny Cisco anatin'ny hetsika fanentanana ho an'ireo sekoly any an-toerana. Fanampanazavana. Mbola mitoetra eto amintsika le aretina ary mbola ezahana ny fampitezana ifanentanana amin'ny fanajana ireo fipetra sakana rehetrarehetra izay isorohantsika amin'ny fiparitahan' izany aretina izany. Izay no nahatonga ny safidy manokana hoe izaran'reto aro vavaorona reto ho an'ny ankizy eto amin'ity EPP satria erahantsika malala fa matanjaka zany ny hery fiarovana ho an'ny zaza nefa azo eritreretina ho porteur sain izy ireo hitondra le aretina any tokantrano. Dia izay no nahatonga ny safidy izaran'izao aro vavaorona zao zany ho an'ny ankizy eto amin'ny EPP Ampasimbasimba. Mbola eo amin'ny vaovaony sosialy hatrany dia iroso amin'ny fanavaozana ny paikady nasionaly ho an'ny fiahina ara-tsosialy na ny stratégie nationale de la protection sociale SNPS ny ministeran'ny mponina ho an'ny taona 2020. Ankoatr'izay dia ahetsika ihany koa ireo faritra izay tsy mbola voakasika ny filet de sécurité sociale na ny FSS izay ho ataon'ny ministeran'ny mponina ihany koa raha ny tapaka nandritra ny atrikasa izay natao tany amin'ny faritra Atsinanana nandritra ny efatrandro. Fanadiadiany Sanata Lidienne sy Rivo Rafranso Viva Thomasina. Aty andrenivohitra ny faritra Atsinanana no anatanterana ny atrikasan'ny ministeran'ny mponina iara-miasa amin'ny banky iraisam-pirenena amin'ny tetikasa FSS na filets sociaux de sécurité sy ho famarana ny PTBA FA2 taona 2020 sy ny fandrafetana ny registre annuaire ho an'ireo mpisitraka ny fiaina sosialy ary ho fanamafisana ny traika fety fotony. Ny andrasana orinan'ity atrikasa ity dia ny azahoantsika malagasy ny atao hoe registre na annuaire izay azony ireo PTF zany hoe partenaire technique financier jerena na aiza ny toerana misy azy na aiza. Izany hoe zany eran'izao tontolo izao rehefa hijery zany ireo mpiara-mombonantoka dia mahita ny listan'ireo olona misitraka ny fiahina sosialy eto Madagasikara ary ny faharoa moa zany dia hanatanteraka ireo PTBA zay voavolavolaina eto zany amin'ny taona 2022 amafisana ireo programme nasam-panjakana izay miahiny sosialy ary eto dia isorany manokana ny banky iraisam-pirenena izay tena miara-miasa akaiky amin'ny ministeran'ny mponina amin'izany fiahina sosialy eto Madagasikara zany. Ny avy eo amin'ny ministera sy ireo mpiasa aty amin'ny faritra no manatanteraka ity atrikasa ity mivantana fa ireo avy any amin'ny faritra hafa kosa dia manaraka izany amin'ny alalan'ny visioconférence.
Any amin'ny faritra atsimo atsinanana kosa dia vita ny fandrafetana ny drafim-pampandrosoana ny faritra miainga amin'izany ny programa NASA ho tanterahana mandritra ny 20 taona ka nankatoavina ny 25 ny volana novambra lasa teo izany ary nambara ny tena lara-pahamehana fanadihadiana. Commune valo anatin'ny faritra atsimo atsinanana mbola tena mitokamonina ka mahataraiky ny fampandrosoana any amin'ireny toerana ireny raha nambara ny governoran'ny faritra. Ankoatr'izay dia lara-pahamehana anatin'ny drafim-pampandrosoana ny faritra atsimo atsinanana ihany koa ny fampitomboana ny vokatra amin'ny alalan'ny fanamboarana ny tohadrano. Betsaka ireo commune ato anatin'ny faritra atsimo atsinanana mbola enclavé mitokamonina sy azon'ny fiara manasarotra amin'ny famohanany vokatra, manasarotra amin'ny fitatefana ny marary. Zany rehetrarehetra zany zany dia misy lara-pahamehana voalohany indrindra zany commune eo anaky valo zany dia zany mila enjenay malaky. Ary ny faharoa prioritaire miaraka amin'izay moa zany dia ny fampitomboana ny vokatra, dia ny irrigation zany, les barrages mba ahafahana mampiakatra ny fambolem-bary zany manara-penitra bebe kokoa mba hihina sy sakafo ara-dalàna zany manezika ny velorano fahasivy napetraka ny filoam-pirenena zany izay fanezena ny irrigation zay zany ny fambolem-bary tondrahan-drano sady mba ahafahana miaro ihany koa zany ny tontolo iainana raha mitombo ny fambolem-bary ety amin'ny fandroran-drano mba nihena zany ny fambolem-bary amin'ny taviala zany. Hojerena ihany koa ny governoran'ny faritra ny fanamboarana fotodrafitrasa maro, ny fandrinana ny vokatra sy ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana. Tamin'ny alalan'ny atrikasa lehibe no nahafahana nandrafitra io drafim-pampandrosoana ho an'ny faritra atsimo atsinanana io izay ho tanterahana mandritra ny 15 taona ary nankatoavina 25 novambra lasa teo tao amin'ny renivohitry ny faritra atsimo atsinanana. Mbola any amin'ny faritra atsimo atsinanana trano dia misokatra amin'ny rehetra ny vonina ampandroso any Madagasikara miaraka amin'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ny vovonana TGV Mapara ao amin'ny faritra atsimo atsinanana. Tanjon'izy ireo ny anitatra ny ambaindain'ny antoko izay matanjaka indrindra eto Madagasikara manerana ireo commune 20 ao anatin'ny faritra atsimo atsinanana. Fanadihadiana. Efa aman-taona no nahenika ny commune 20 manerana ny faritra atsimo atsinanana ny antoko TGV izay nihitatra ho vovonana Mapara taty aoriana. Manohana tsy misy fipetrany filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ny antoko politika TGV Mapara atsimo atsinanana. Amin'izay fanohanana ny filohan'ny Repoblika izay dia manamafy ny mpandrindrany antoko fa maro be tsy takona fenina intsony ny zava-bitan'ny filoha Andry Rajoelina manerana ny nosy eo anivon'ny faritra. Tsy misy président ohatran'izao. Fa fantatrareo zavatra natao raha mbola masy ihany no mijery dia hita re raha namboarindreo fa raha zavatra hafa no mijery ndray kosa hafa indray zay fa raha mbola masy n'olombelona tsy takona fenina ary ty resako aminao raha io zavatra ataony Andry Rajoelina io ary ivotoana mifandimby tsy ho adino olo malainy Andry Rajoelina dia olo sy te tanindrazana. Ianareo ity fanoherana anareo ty ataova tamin'Antananarivo agny avao aza hoentinareo aty atsimo atsinanana aty fa hotezitra aminareo avao satria olo manao raha io dia hotezitra avao mandeha farifangana zany ianao jereo godorano farifangana eo amintsika miresaka zao nafanzay tsy lasaka aza hita amin'ny godorano farifangana eo amintsika miresaka zao. Antoko politika manana ny tanjany ary misokatra amin'ny rehetra ny TGV Mapara ka ho an'ny eto Vondrozy dia manamafy izy ireo fa raisina Antanandroa izay mitovy fomba fijery sy vonina ampandroso any Madagasikara. Nanatanteraka fihaonana teto Vondrozy ny TGV Mapara aty an-toerana nentina nanamafisana ny firaisan-kina na mitoviana ny fomba fijery ary indrindra fa anetsiketsehana ny antoko aty amin'ny faritra atsimo atsinanana. Mbola eo amin'izay pejy politika izay hatrany dia manoloana ny tsy fandriam-pahalemana ny tranga tatoato sy ny herisetra miendrika fampiororoana ataon'olon-tokana na olombitsy amin'ny mpiasam-panjakana amin'ny faritra Iorombe ary manoloana ny fanaovana tsindro fampitsorana olon-dratsy ataon'olombitsy ary ny fikasia tanana mpitandro filaminana izay miamahazo vahana dia manao antsoavo amin'ny OMC ho fampianana ny lalàna sy fampanjakana ny tantandalàna ny governoran'ny Iorombe no menjana azy tafita
Sarene tsy misy ambony lalàna na olom-boafity na olom-boatendry hoy izy ary tsy misy fampandrosoana vanina raha tsy mipetraka ny fandriam-pahalemana sy ny fiandrianam-pirenena. Fanampanazavana. Tsy azo enkena mihitsy ny fandikan-dalàna amin'ny lafiny maro samihafa ary tsy azo enkena ihany koa ireo fandrahonana sy fanororona ny mpiasa-panjakana manao ny asany ara-dalàna sy ny vahoaka tsotra. Tsy azo enkena mihitsy ny fikasihan-tanana na famonon'olona na inona antony na inona antony fa indrindra amin'ireo mpitondra itsanambaratonga-pahefana izay misy eto amin'ny faritra. Mitodika manokana aminareo izay membre ny OMC ny tenako izay taritiny ramatoa préfet sy ireo ao amin'ny gendarmerie Pyrénées, ny police Pyrénées, ny tafika malagasy ary ny procureur de la République ao amin'ny fitsarana. Mila mandray andraikitra sy manasazy mafy araka ny lalàna amin'ireo olona izay fantatra fa mpanakorontana sy mpanororo mampisy ny tsy fandriam-pahalemana sy ny tsy fandrialam-pirenena eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy misy olona amboniny lalàna raha araky ny lalam-panorenana izay mijoro eto amin'ny tany Madagasikara. Na iza na olom-boafidy na olom-boatendry na assistant parlementaire na olon-tsotra dia tsy maintsy andraisana andraikitra sy saziana raha misy ny tsy mety ataony araky ny lalàna. Ianareo police Pyrénées, ianareo gendarmerie Pyrénées, ianareo tafika malagasy dia ianareo no andry sy tandroka ary ny fosina mampisy ny fandrianam-pirenena koa mino sy manantena ny tenako fa hosay andray andraikitra amin'ny fanandrifiaminy tsirairay manoloana izany asa ratsy ataon'olona izany. Tsy misy fampandrosoana vanina raha tsy mipetraka ny fandriam-pahalemana sy ny fandrianam-pirenena. Matoky aho fa miasa ao anatin'ny fanajana ny feno fieritreretana isika rehetra. Iverenantsika ny pejy sosialy mahakasika ny tontolo ny fanabeazana dia totosa tao amin'ny CEG Antanimbarinandriana ny herinandro lasa teo ny atrikasa-pirenena momba ny fanabeazana olo-pirenena vanina izay andrekenta ny rantsa ny OMC avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny votra nandritra izany ny fametrahana ny fikajiana ny tontolo iainana sy ny fanabeazana ho an'ny fampandrosoana lovainjafy eo anivon'ny fanabeazana maha olo-pirenena vanina. Isarak'izany ny fiofanan'ireo ray aman-dreny sy ny fanapariahana izany fanabeazana ara-tontolo iainana izany eo anivo ny tambazotra ny tanora mampiroborobo ny zoom-pirenena sy ny maha olo-pirenena vanina aorian'izao. Isy ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny fampiroboroboana sy ny famolavolana ny olo-pirenena amin'ny fitiavan-tanindrazana sy andray andraikitra amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Fanampanazavana. Ny atrikasa nataon'ny OMC moa zany dia karazana renforcement de capacité ho an'ny eto an-toerana eto an'ivy ministère amin'ny direction zany sy ny STD rehetra zany ny amin'ny 114 district ny DMC sy ny 123 région zany dia ny DMC. Dia misy fanolorana maromaro moa zany fankatoavan-kevitra tagnatin'io zany miaraka amin'ireny partenaire financière moa zany sy ny resaka ohatra zao ataontsika ny kiadin'i Madagasikara regny daholo zany ny fanakalo hevitra satria fantatsika moa ny mission ny OMC zany dia ny fagnetagnana mba hahatonga ny olo-pirenena ho vanina handray andraikitra ho tia tanindrazana. Ny fampidirana ny lafiny tontolo iainana sy ny fanabeazana eo amin'ny fampandrosoana lovainjafy ao amin'ny fanabeazana ao maha olo-pirenena vanina. Zay angamba no tena nampiavaka azy izay ny isan'ny fanavaozana lehibe hoe mampiditra ny kasinga ny fanabeazana amin'ny fampandrosoana lovainjafy ireo ao anatin'ny fandofanana ray aman-dreny any amin'ny école des parents zany sy aty amin'ny réseau des acteurs des jeunes promoteurs de l'éco-citoyenneté et civisme Madagascar.
Efa vonona ireo mpianatra dimianata avy amin'ny lycée Mpanjakana isolo tena ny Madagasikara amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena amin'ny teny sy manoratra amin'ny teny frantsay na ny Olympiade internationale de la langue française édition 2024 ho atao amin'ny alalan'ny fampitain-davitra ity fifaninanana ity ary izara roa ambava sy antsoratra ary isy ny ady hevitra eo amin'ireo mpifaninana isaky ny firenena ihany koa. Efa nisy ny fampivondronana ireo ankizy nanomboka ny 3 novambra lasa teo no manana ireo ankizy amin'izay zavatra mety hitranga mandritra ny fifaninanana. Andeha arahantsika fohifohy ny tafa natao tamin'ireo mpifaninana. Après la participation à ce tournoi international, mes ambitions c'est d'élargir mes relations, toujours communiquer avec les participants des autres pays, être la fierté de mes parents dans tout ce que je fais et surtout avoir plus d'opportunités parce que c'est déjà un grand honneur pour moi de savoir que je fais partie des meilleurs élèves en langue française dans mon lycée, que je représente Madagascar. Concernant ma motivation, j'ai voulu porter l'honneur de Madagascar. Déjà, j'apprécie beaucoup les concours. Je voulais tester mon niveau sur la langue française jusqu'où je peux atteindre mes limites. Nataony fa enina ny volana novambra lasa teo ny famaranana ny fiadiana izay olo-ravina misy vakinaraka amin'ny 24 tany Antsirabe ka dia mondra 20 taona avy any Anjanapara commune Ambanivohitra Alakamisy Antanivato no nisalotra ny anaram-boninahitra mba tsy ho verimaina ny ezaka izay nataony dia namolavola tetikasa amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy sy ny zazam-behivavy izy anao tantsorika izany tetikasana izany ny ben'ny tanàna fanadihadiny Jameson Randrenarimanana Viva Antsirabe. Ramatokely Diamondra no nisalotra ny olo-ravina misy vakinaraka amin'ny 24. Akoatra ny fitsarana tamin'ny bika aman'endrika nambara ny fananana tombony izy teo amin'ny kabary sy ny fandresen-dahatra ny mpitsara. Mananao avy mamiratra Diamondra satria efa namolavola tetikasa makasika ny zon'ny zazamam-behivavy. Ny tetikasako zany dia fampahafantarana sy ho fampiarana ny zon'ny zazamam-behivavy ary ny ady amin'ny herisetra. Ny antony nahatonga isafidy io tetikasako io zany dia noho ny fahitako io zava-miseho io eny amin'ny fiarahamonina mba ahafahako manitsy izay tsy mety sy tena mampiatra tsara izay hoe zon'ny zaza amam-behivavy izay ary indrindra ny ady amin'ny herisetra. Manao tantsorika izany tetikasa izany ny ben'ny tanàna commune Ambanivohitra Alakamisy Anativato amin'ny mahatanora avy eto amin'ny commune Iadidiny an'ity misy vakinahy ity. Efa nisy raha teo ny fanetanana natao ny arahana tamin'ny polisy-pirenena sy ny zandary ary ny fitaliava-paritry ny mponina ny fianarana sosialy sy ny fampiroboroboana ny vehivavy. Manamafia an'izay lafin'izay ihany koa ny tetikasa entin'ny Miss Diamondra dia raisina iatanan-droa raha mbola ho avy ny andro amorina ny fikambanam-behivavy eto anivon'ny commune dia mbola vonona izay amory an'ireo dia miaraka amin'izay fanetanana entiny izay. Ny Alakamisy teo no noraisina tamin'ny fomba manetriketrika manoloana ny commune ity misy vakinahy ity. Nanatrika izany teto an-toerana ny solotenan'ny governoran'ny faritry Vakinakaratra, ny solotenan'ny lehiben'ny distrika ny Betafo, ny ben'ny tanàna maro, ny ampanjakan'ny Vakinakaratra niaraka tamin'ireo vahoaka marobe. Miaramila sy sivily maro avy amin'ny fokontany Anosy Angarangarana namontana akadim-bahoaka no nahazo fizaham-pahasalamana maimaim-poana avy amin'ireo dokotera miaramila omaly tetsy amin'ny toby RTS fiadanana. Nisy ny fanomezana torohevitra ara-pahasalamana avy amin'ireo mpitsabo miaramila, nisy ihany koa ny fitiliana katarakta, fandrefesana tosidra ary ny fanomezan-dra. Izao hetsika izao dia fanampiana sy ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy tanjona ny mba ahafahany miaramila manatanteraka ny asa fiarovana ary ny vahoaka malagasy miaina ankalalahana. Manomboka eto dia iresaka makasika ny vaovao ara-panatanjahantena isika mijery ary manaraka akaiky ny vaovao momba ny tontolon'ny baolina kitra malagasy ny FIFA ary isy ny solotenan'ny FIFA sy ny CAF ho avy eto Madagasikara amin'ity herinandro ity anao fanadihadina ny fomba mahana ny olana misy eo amin'ny baolina kitra malagasy amin'izao fotoana hoy ny solotenan'ireo komity mpanatanteraka tamin'ny fahatongavany tetsy Ivato Androandra avy tany Suisse tany amin'ny foibe ny FIFA. Felana Rakotoary Solo, Liva Andriamananjara, Aja Andrianoni.
tsy tokony isavorivory-saina ny rehetra malonydreo resabe ahely momba mety azontsika sazina tsy sy ny mety hananganana indray ny comité de normalisation hoy solotenandreo mpikamba ny komity mpanatanteraka avy eo amin'ny FMF teny Ivato androany raha avy tany foibe ny FIFA tany Suisse nanao tatitra momba ny zava-misy eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara. Aorian'ny fanadiadiana ataon'ireo teknisianina avy amin'ny FIFA sy ny CAF izay ho avy eto amintsika amin'ny herinandro ity vao ho fantatra ny vahaolana ivoahan'ny baolina kitra malagasy amin'izao zava-misy izao hoy solotenandreo mpikamba ny komity mpanatanteraka. Fantatro fa be ny firesahana hoe anisany sanctionné Madagasikara sy ny rehetrarehetra anefa ny FIFA dia ray aman-dreny ary nentina teo anivon'ny ray aman-dreny ny zavatra rehetrarehetra izay ataontsika hoe nandeha taty Madagasikara ary nahazo valintsika fa dia ao avy aty amin'ity herinandro ity raha tara indrindra ny avy eo amin'ny FIFA anankiroa avy eo amin'ny FIFA andeha roa koa avy eo amin'ny CAF. Ny FIFA moa araka ny lazainy madame secrétaire générale dia ny hoe efa vonona 15 andro mialoha nio 26 novambra teo fa kosa ny CAF no nangataka reo emissaire avy amin'ny CAF hoe alao mba aoriana ny fahaenina amby roapolo ny volana novambra satria ry zareo mbola misy an'ilay assemblée générale extraordinaire izay natao tamin'ny fahaenina amby roapolo ny volana novambra teo tany Ikera. Midika izany fa mijery antsika akaiky ny FIFA. Tsy mitondra filaminana ny tsao indrina paritaka amin'ny tambazotra tserasera hoy ireo komity mpanatanteraka. Manentandreo rehetra tsy handay rano-tsao ireo mpikamba ny komity mpanatanteraka avy eo amin'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra noho izany. Ny farana androany ny tournoi open taranja baolina kitra ho an'ny commune Bongatsara. Lalao famaranana ho an'ny sokajy taona 3 no natao androany dia ny sokajy vétéran, ny vehivavy ary ny senior. Rado Ramananjatov sy Setra Randrianasy. Teto amin'ny kianjan'ny CEG Anjomakely, commune Bongatsara no natao ny lalao famaranana ho an'ny tournoi open ho an'ny commune Bongatsara androany. Ny lalao famaranana ho an'ny sokajy senior, ny fanandrina ny FC Dragon manao mainty amin'ny sary sy ny sidsidina manao maitso no namarana ny lalao famaranana natao teto. Raha ny endry dalao tamin'ity sokajy senior ity dia samy niezaka tamin'ny fanafiana ny andaniny sy ny ankilana nandritra ny 90 minitra ny lalaovana saingy tsy nisy natafiditra baolina. Niditra tamin'ny fanalavam-potoana fa mbola nisaraka aotranaotra ihany tany amin'ny tir au but vao nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa 3-0 ny FC Dragon. Raha ho an'ny lalao famaranana roa kosa dia ny Dirsaik, ekipa ny Cisco Atsimondrano no nahazo ny amboara rehefa nandresy ny JSA tamin'ny isa 3-0. Ho an'ny sokajy vehivavy indray dia ny BIC no nibata ny amboara rehefa nandresy ny TTCA tamin'ny isa 2-0. Tao anatin'ny 12 volana no nanatanterana ny fifananana tamin'ity taona ity, ny sokatra tamin'ireo distrika hafa ihany koa ny commune Bongatsara tamin'ny andiany 1.24 ity. Hita ho nampiakatra ny letan'ny fifananana izay ny fisokafana izay natao raha nambara ny teknisianina. Tamin'ity zany izy tena be no mpandray anjara. Dia satria ty taona lamanga zany dia voakasika daholo satria avy any avaradrano isy nandray avy any Ambohidratrimo dia avy eto Atsimondrano zany tena presque be dia be. Le izy matetika moa zany karakara tournoi ohatr' zao zay dia mijanona eto amin'ny commune foana ilay satria tsara mariana ihany koa ty terrain ity tamin'izany taloha zany ty terrain nanaovana première division ity. Dia nakamaroan'ny tanora Bongatsara misy première division daholo izy rehetrarehetra dia reo zao samby avy eto amin'ny commune Bongatsara zao reto manao finale reto. Isan-taona ary tsy vo izao no manohana ny mpity fanatanjahantena toy izao ny commune Bongatsara raha nambara ny ben'ny tanàna. Dia araka ny hitantsika tsy voandroany akory ny commune Bongatsara no miahy zany ny atao hoe fifaninanana ara-panatanjahantena eto amin'ny faritry ny commune Bongatsara zany. Dia araka ny hitantsika kopy omby dia ondry teo zany tsika nisany fiboana iny dia vita amin'ny fiboana dia mba misy ny fanatanjahantena raha hitantsika izao be dia be le tanora no feno tanora eto amin'ny commune dia zay no nanoana ny député ihany koa hoe io solotenany miaraka aminay zany amin'izay atao hoe fifaninanana ara-panatanjahantena izay.
nisy ihany koa ireo nitondra sorabavety nandritra ity lalao famaranana ity. Sorabavety milaza fa misy ny fikasan'ny vahiny aka ny apahany amin'ity kianja ity ka tsy eken'izy ireo. Manoloana izany nilaza ny ben'ny tanàna fa tsy ekeny ny commune velively ihany koa ny fakan'ny vahiny ny tany ary tsy mbola nandalo teo anivon'ny commune ilay olona voalaza fa mikasa akany tany. Nangatany ben'ny tanàna ihany koa ny anaovana ity kianja ity ho kianja manara-penitra. Tsy ho hita hiatrika ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany 2024 ny iray amin'ireto ekipa vaventy amin'ny taranja baolina kitra ao Eropa ireto dia i Portugal sy Italia izany. Izy ireo izay samy hiatrika ny lalao-bahana na ny barrage ao anatin'izao fifanitsanana izao ary tafiaraka vondrona indray eo amin'io lalao-bahana io. Ho an'ny faritra Afrika kosa dia efa fantatra avokoa ireo ekipa folo farany hiatrika ny lalao-bahana ka ny dimy amin'izy ireo ihany ny ho tafita amin'ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany. Efa misy 13 anefa ireo firenena fantatra fa efa tafita amin'ny Coupe du Monde 2022 atao an'i Qatar amin'ny volana Novambra sy Desambra 2022. Anjara Ratsoanarivelo. Firenena 13 no efa tafita amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany 2022 izay atao an'i Qatar amin'ny 20 ny volana Novambra ka hatramin'ny 12 Desambra 2022. Qatar Papetrano ampian'ireo firenena Europeana 12 tamin'ny fifantsanana isam-bondrona tao amin'ny faritra Eropa izay ahitana ny Allemagne, Danemark, France, Belgique, Serbie, Espagne, Croatie, Suisse, Angleterre ary Pays-Bas. Ao amin'ny faritra Amerika Atsimo moa dia efa tafita amin'izay fiadiana tompon-daka eran-tany izay ihany koa i Brésil sy Argentine izay no manome ilay firenena 13. Mbola misy toerana 9 izany no tsy feno amin'ireo 13 miatrika ny fiadiana tompon-daka eran-tany amin'ny taranja baolina kitra. Ho an'ny faritra Eropa dia mbola isy toerana 3 ho azy ireo. Hiatrika ny lalao-bahana farany amin'izany moa ireo ekipa roa goavana ao Eropa dia Italia tompon-daka ny Eropa farany teo sy i Portugal. Efa nivoaka ny atsapaka ho an'ity barrage ho an'ny faritra Eropa ity ka tafaradalana ao amin'ny vondrona C indray ireto ekipa roa ireto ka miendrika lalao manasa-dalana sy famaranana moa ny fifantsanana farany. Italia ifanandrina amin'ny Macédonie eo amin'ny lalao manasa-dalana ary Portugal kosa ifandona amin'ny Turquie. Raha samy afaka eo izy ireo dia ifandona amin'ny lalao famaranana ka izay mandresy eo amin'ity famaranana ao anaty vondrona C ity no tafita amin'ny fiadiana tompon-daka eran-tany. Akoatra azy ireo moa dia misy vondrona roa hafa A sy B manao izay lalao-bahana izay ho an'ny faritra Eropa ka ahitana ny Russie, Écosse, Suède, Pologne, Autriche, Pays de Galles, République tchèque ary Ukraine ao amin'izany vondrona roa farany izany. Ho an'ny aty amin'ny faritry Afrika, toerana 5 kosa no anjarany. Efa niarahana hita tamin'ny dingana nataon'ny Bariany Madagasikara ireny fa izay voalohany isam-bondrona ihany no tafita amin'ity lalao-bahana farany ity. Ekipa 10 aty Afrika no hiatrika izay lalao-bahana izay. Ireo ekipa manana filaharana tsara amin'ny klassement'ny FIFA no hipetraka ao anatin'ny satroka voalohany na ny sapo 1 eo amin'ny atsapaka izay atao amin'ny 12 Desambra izao. Ao amin'ity sapo 1 ity izay ahitana ny Algérie, Maroc, Nigeria, Senegal ary Tunisie. Raha amin'izy ireo zany dia ifanandrina amin'ny ekipa ao anatin'ny sapo 2 izay misy ny Cameroun, Egypte, Ghana, Mali ary RD Congo izay tavavoaka tao amin'ny vondrona nisy ny Bariany Madagasikara. Ny atsapaka amin'ireo ekipa 10 aty Afrika ireo moa dia ataony 12 Desambra izao. Ho totosaina amin'ny volana Martsa 2022 avokoa kosa ireo fifantsanana farany antsoina hoe barrage ho an'ny faritra Eropa sy Afrika ireo. Amin'ny volana Aprily zany dia ho fantatra avokoa ireo firenena 13 hiatrika ny fiadiana tompon-daka eran-tany 2022 avy amin'ny kontinanta rehetra misy maneran-tany. Niavaka ny katrokady goavana eo amin'ny taranja kickboxing tetsy amin'ny lapany fanatanjahantena omaly nandritra ny hetsika extreme combat ary hita ho niakatra ny ahavo teknika an'ireo atleta nahitana challenge sy ady fekibo misa roa ary niakatra ringy ihany koa ny mpikatroka ny boxe olympique. Velana Rakoto Arisolo, Liva Andriamananjara, Anja Andrianoni.
vokatry ny fandalova ny valanaretina covid-19 vitsy ny fotoana nafahan'ny mpiangalin'ny taranja kickboxing niakatra ringy isan'ny nanome sehatra ho azy ireo ny extreme combat andiany faefatra natao tetsy amin'ny palais des sports Mahamasina Omaly tsy napozina nefa ny fahaiza-manaon'ireo atleta satria hita fa niakatra ny letan'ny katrokady raha ny tomba amin'ny mpikarakara hita le niveau fa tena ambony efa miakatra fa zany hoe hita kely eo anatin'le izy ny tsy fampiny le bakelitsika eto an-tanàna resaka compétition surtout international somary mbola hita kely ihany le lesoka dia ho arenina tsy kelikely zay zavatra zay fa amin'ny ankapobeny dia nafinaritra le tournoi teo fa mbola misy atsaraina trano zany zay ny atom-pisin'le izy fahombezana araka izany ty hetsika ity ary tsy nadiso fanantenan'ireo mpijery izay efa nanantena seo miavaka ihany koa tsy latsa-danja amin'ireny katrokady matianina ny ivelany sy fahita amin'ny fahitalavitra vahiny ireny ny extreme combat andiany faefatra ny fikarakarana amin'ny ankapobeny angamba dia ho anao manokana dia tena atao dia afa-poto tanteraka nanareo angamba mijery azy hoe tena hita hoe tena atao hoe matianina angamba ny ilazana azy tsy hoe midoka tena ny tena fa ny zavatra hita sady milamina tsara no teo hoe tena mipetrapetraka tsara ny organisation tena ao anatin'le hoe nieritseretana azy mihitsy le zavatra nisy dia faly ny tena ao anatin'izay ny andehan'ny fadimy dia tena tsy ho ela fa ankinitsika amin'ny ao ambony satria eto amin'ny rahantsika mahita ny mbola tsy fiadivantsika amin'ity resaka covid aty fa rehefa ohatra ny tsy misy ny confinement na ohatra zany dia efa misy tetiandro anafahana manao an'le izy fa hoentsika eo ihany fa tsy ho ela le izy raha ny taranja kickboxing manokana dia raha malala fa efa nitondra avy hatrany ny voninahitra Madagasikara zany ka mila tohana ny fédération namendraikitra zany ilaina ihany koa nisy ny katrokady tahaka izao tsy tapaka ka ahafahandreo atleta mitazona hatrany ny fahaiza-manaony tapitra ny fampahalalam-baovao tamin'izao alahady alina izao isaorana ianao niaraka taminay teto hatramin'ny farany fity miariko feno iaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ary miraro herinandro finaritra tomoklasy tomokovavy tsy manaiky intsony ny fametrahana afisy tsy manara-dalàna eto amin'ny komina Antananarivo renivohitra ny tantana ny tanàna ny esorindreo afisy tsy ara-dalàna nanomboka ny alarobia teo voninanazy ireo fepetra rehetra apetraka ny fanjakana ny fisokafana amiandalana amin'ny sidina rejionaly ireo mpisehatra amin'ny fitaterana nabakabaka ao Nosy-Be nisy ny latabatra boribory natao tany Nosy-Be nentina namaritana ny andraikitry ny tsirairay avy iroso ny fanavozana amin'ny paikady nasionaly ho an'ny fahina ara-tsosialy na stratégie nationale de la protection sociale na SNPS ny ministera amponina ho an'ny taona 2024 isiraka avy amin'ny FIFA na ny rafitra iraisam-pirenena mihainy baolina kitra maneran-tany ho avy eto Madagasikara amin'ny herinandro avy io aorian'izay dia andray ny fanapahan-kevitra ho fandaminana ny fédération malagasy ny baolina kitra ny FIFA ho ireo komity mpanatanteraka avy ao amin'ny fédération androany